Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro rano sy razana-bolana ho an'ny androany dia mbola mitoetra ilay rindrin-drahona ato atsimo sy atsimo atsinanan'ny nosy ato hitondra rotsak'orana ho an'iny morontsiraka atsimo atsinanana sy atsinanan'ny nosy iny moa ny fandalovan'izay rindrin-drahona izay nefa kosa foana ny filazana fampitandremana noho ny Haben'ny rotsak'orana ho an'ireo faritra izay naharay izany. Ny varatraza kosa no handrafitra ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso ary koa hisy ny fikorontanan'ny habaka amin'ny ankapobeny ho an'iny ilany andrefan'ny Nosy iny. Raha ny maripana kosa dia hisy fidinan'ny maripana ambony ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanana ary koa ny atsimo atsinanan'ny Nosy iny raha ny andron'ny rahampitso fa Hiverina hiakatra miandalana kosa moa izay maripana ambony izay ho an'ny andron'ny alatsinainy. Ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, ny faritra Atsinanana ary koa ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary mety hisy orana malefaka moa izay ny vao maraina, Andrahona na Andrahona vitsy kosa ny any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia Mbola hanorana malefaka hatrany ny faritra Vambatosoa sy Analanjirofo ary koa ny distrikan'i Antalaha, ny faritra Atsinanana ary koa ny faritra Vatovavy. Andrahonana andrahona vitsy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsinanan'i Sofia. Mety hisy kosa ny orana tandrifin-drahona vitsy any atitan'ny Menabe sy Melaky ny takariva. Raha ny ambiny kosa indray dia ho maina amin'ny ankapobeny ny toetry ny andro. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 ny afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 28 ny ilany atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana raha toa ka 35 degre moa ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny mety ho toetry ny andro an'ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia hanorana malefaka ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanana ary koa atsimo atsinanan'ny nosy iny. Mety hisy ny tandrifin-drahona vitsy manodidina ny distrikan'i Miandrivazo sy ny atitanin'i Melaky ny vao maraina sy ny takariva. Ny ambiny kosa indray dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny alatsinainy manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 28 ny ilany atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 30 kosa ny ilany andrefana manodidina ny 36 degre ny maripana ambony ho an'ny Maevatanàna. Raha ny andron'ny talata kosa indray dia andrahona mety arahan'orana malefaka ny faritry Sava Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona na andrahona vitsy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Saika ho maina moa ny ankapobeny ny ilany andrefana sy avaratra andrefana ary mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any tanin'i Melaky sy ny distrikan'i Miandrivazo an'izay andron'ny talata izay. Ny maripana vao vinavina dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 30 kosa ny ilany atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 31 ny ilany andrefana manodidina ny 35 na 36 degre moa ny maripana ambony ao an'iny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.